Dia ny hafatra manaraka ho an'ny artista Avahizo. Ity hafatra ity ho an'ny artista retraretra. Efa noteneniko teo, ajanony le buzz leretsy. Manimba zavatra be da be, manimba fiainan'ny olona, manimba ny fiainanao, manimba ny tokantranonao, manimba tout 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 tout. Itsy isika hoa efa tsy misy fihavanana intsony, mifamono, mifamotika, mifanimba. An? Misy dikany iny teneniko iny hoe ajanony le buzz le retsy. Ny artiste rehetra rehetra ny teneniko tsy ny artiste jiaby jiaby hum tsy ny artiste jiaby jiaby satria mba misy ihany ao ary hitanareo chaine mivady reny reny ny atao hoe artiste matihanina raha amin'ny lafiny ny atao hoe resaka anatin'ny côté amin'ny foko reny mba artiste hitako manaja tena manaja vahoaka surtout manaja vahoaka hum dia après hitanareo reny ry bodo ry popy ry ambondrona betsaka e betsaka afovoantany eo hum ny tena atao hoe artiste matihanina tsy miaina amin'ny resaka ataon'ny buzz buzz io satria io buzz io a mifamoafao ao ny lainga Ao ny tsy fahamarinana, tsy haiko e, nirongatra izy ity tato ho ato. Tsy fiainana io anatin'ny kolontsaina malagasy. Famitahana vahoaka, famitahana vahoaka mitovy amin'ny politicien, ohatran'ny io fiainana politika manao ny ataony. Ny buzz nareo artiste manao ny ataony an! Tsy kolontsaina io, tsy fiainana, tsy matihanina anatin'ny resaka mozika sy ny maha artiste fa tena de zao an! Anay ity mantsy rehefa miteny zavatra marina hoa an, dia lazaina fa be fialonana, manenjika, tsy haiko n'inona. Non non, samy manana ny fiainany, samy manana ny tandrify anazy io. Fa en tant que ny maha maha olobe an-tena sy ny niaina tanatin'izany hoe fiainana artiste izany c'est normal raha miteny ianao. Ka zao leretsy. Efa io moa zany ny fiainanareo a. Tandremo kosa anefa ireo vahoaka be da be ireo. Ireo vahoaka be da be avilivilinareo saina sy fitafitahanareo sy anaovanareo fiainana tsy manjarinjary ataonareo à gauche à droite ny sentiment ny malagasy ireo io. Raha misy zavatra mahavoa anareo dia efa tsy eo intsony ireo e. Hum. Zay ny zavatra mampalahelo après. Satria hainareo tsara ny milalaon'ny saim-bahoaka. Fa le fotoanany ilavanareo an'ireo vahoaka ireo le lalaovinareo sainareo ry mpanao buzz isany ry artiste. Le fotoanany misy zavatra mahazo tena mafy anareo après anareo fa tsy hitan'ny vahoaka reo tsony. Hum. Anareo efa tsy hitan'ireo vahoaka reo tsony après satria tsy hajainareo le vahoaka. Tsy hajainareo ny mpankafy anareo, tsy hajainareo ny olona manaraka anareo, tsy hajainareo, tsisy tsisy fanajana e. Hum? Tsisy fanajana. Lalaovinareo ohatran'ireny le milalao tapahany tendan'akoho dia tonga dia any am-bilany dia vita. Hay ahoe. Hein? Ho anareo tanora ankehitriny avaizo. Asehoy ny talentanareo amin'ny maha artiste matihanina. Dia mandehana amin'ny lalana mahitsy. Tody nge hoa tsy misy fa ny atao no miverina e. Hum? Hafatra ho antsika Malagasy mpankafy sy ny mpanaraka ihany koa. Efa hitanareo ny zavatra misy. An! Tsy ny any ambanimbany ihany no manondrana fa ny olobe aty ambony aty no manondrana dia iny ny iarahan'ny tanora ankehitriny. Efa hitanareo ny zavatra misy. Anjaranareo ny mieritreritra, anjaranareo ny mandinika, dia mba anaro ny taranaka anareo tsirairay any anatin'ny trano any. Hoe ity aza atao e, ity aza atao e, raha manana projet ny zanakanareo an, hoe andeha hihira zany, dia efa formeo tsara. Formeo tsara, ataovy mandeha amin'ny lalana mahitsy amin'ny zavatra tsara. Amin'izay mamim-bahoaka. Zay ihany ny hafatro fa dia mazotoa be tsika rehetra rehetra. Za aloha zany dia eto aho dia hitokiky indray aho rehefa misy indray ny vomy manaraka. Ny anah nge za izay ihany. Hum, imehezana fotsiny sisa amin'ny manaraka rehefa misy indray ny eh. Rehefa misy indray ny dia imehezana fotsiny sisa. Fa tena ialako alavitra be Tenisha ny an. Hay, za efa tsy eo an. Azafady aho e. Za efa tsy eo. An? Za efa tsy eo. Zay fa mazotoa an. Dia bon week-end tout le monde.